kenny kanzun. Nala ilo ndi nya kanzere nzi miai. Ani nas manon lo chanson de fa ka le tamaraja mfula so. Akanzu romani noa. Akanzu romani ka tsemo la kanzu teok. Iso tsene te. Ito kiva la seno valio le an la tolo seno vodi ne kanzu kuka lui na le superman na si mashe. Le teo kaiken. Yenu. Zin. Tsumana no tsinzana. Same famana yanko. Roman, alefa som zera. Alelo to de alefa kny horoscope ho an'ny ity marena ity an dia tongotsika amin'ny belia trany a. De belia tianio tianareo an de tokony mandeha mijery kely ny fahasalamanareo de raha manomboka ty amin'ny lokatra ny mitongotra mihitsy aloha ina zavatra tsy mety fa efa farana taona sao de sao de tsy afaka manao fety eo a. Raha toro kosa indray an de mila makaina kely onareo an de adino tanteraka mihitsy manodidina ho an'ny anio hoe raha gemeaux kosa no siny anareo a de tena feno ny lohanareo mo amin'ny fotoana izao dia mivoakely melakely amin'ny zavatra mahasatra be loatra ireny dia mandehandeha na tongotra raha konsera kosa dia ny tsy fampian'ny toromasinareo no tena ipahana be amin'ity tontolo andronareo ity dia mety tsy maro kamokamo kely nareo izany raha liansy iny anareo ary dia tena zavatra angatahana aminareo ony amin'izao fotoana izao dia ny fanaovanareo fanatanjahantena kely dia mijery zava-baovao koa anatin'izay sehatra fanatanjahantena izay raha vierge kosa dia mahaiza mandrosa tsitrany ianareo satria dia manana zavatra tsy ampozina mihitsy nareo any anatinareo any dia balansa siny ianareo dia misy hafaliana be miaina ny anatinareo any ho an'ny tian'io ity izay mbola tsy fantatra ireo efa ela be izay a. Ho an'ny scorpion kosa indray raha toaka be menimenina na ihany koa ohatra hoe betarena be mpiara-miasa aminao dia azenona akory fa mba tiava tena kely aloha ny tian'io ity e ary ny sagitaire kosa indray dia ny fampiasanao vatana be ho an'ny tian'io ity izay ny tena anisany hoe tsara be ny tontolo andronao dia raha capricorne no siny anareo dia fantary fa ho anatina ekipa anankiray tsara be ianao dia aza mitakataka ary ny verso kosa dia raha nihinan-kanina be ianao fa ny zavatra tsara be mihitsy ny sakafonao dia fantary fa dia ivikokany vokany ianao an'ny tian'io ity hony ary ny poisson farany indrindra dia to tsisy atahorana angany ny fiainanao an'ny anio fa salama tsara ianao dia ny olona manodidina anareo ihany koa somary korotandrotana kely fa aza miditra.